Assalamo alaikum mes frères et sœurs, anareo ry anabavy zegny, anareo rahalahy zegny, ary mangataka ny fitsangananareo za, mitsangana nareo, fa raha voanareo fa tsy rariny, tegna tsy rariny, raha mankatia taranakanareo nareo zalahy, raha mankatia zanakanareo nareo, mankatia havanareo, mankatia tanindrazagna-nareo, mba hanjary, mba hajain'olo anareo ny tanindrazagna-nareo, mba mitsangàna eky fa lera eky izao zalahy e! Aza miambigna angirendreo eky zalahy agnatin'ny vavanareo fa tampon-doha boka fa nangiregna, fa vavanareo tavela tao tay zalahy e! Zay raha tadiavinareo zalahy. Mba foan'olo karakory loatra za tsika am tanàna avaratra ao ndraiky agnambela taranakanareo vonegna karaha io zalahy. Mba fo karakory loatra mba mahery fo zalahy tsika am tanàna io ao. Mba mahery fo ray aman-dreny am tanàna mahita raha jiaby mahazo zanakandro am tanàna io ao. Eran'ny zanakandro magnano forosy ah tsy haiko ina heriandra. Ah ny tombon'olo mesy nandrava téléphone. Mandeha migadra ry pour rien. Mbila haiko zanakanareo ndeha hagnano politique io zalahy mba hitsangana mba hiady zonany. Fa nareo tsy andeha hijoro zanakanareo ndeha hanjary forosy. Nareo ndeha hijoro zanakanareo mba hahita asa, mba hitody amin'ny fianaragna, mba hiadagna toe-tsaignany, hagnano l'école-nany, hagnano fianaragnanany, hagnano asagnany, hagnano velon-tegna. Maty zalahy tananatsika zalahy, maty zalahy e. Maty taranakanareo zalahy e. Fa marary fonakahy zay mahita raha mandalo eo. Za tahy nahita zalahy, nahita nahita karakory. Fa sarotro-piainagna, vraiment grave. Fa famonoagna zalahy raha mahavoa anareo, famonoagna. Ino ma raha ataonareo gendarme nareo fa vonegna. Mbola matahotra gendarme fony fa vonegna zalahy. Nareo koa nivonegna indirectement. Na rabosy fo izy io fodinao agnatin'ny trano popopoponao vonenao i mamaly anao izy farany. Ary nareo koa namaly gendarme reo. Tsisy raha vitandreo havako aby e. Reo io misy havagna, misy zanaka, misy vady, mandeha bazary, mandeha mianatra, mandeha lekôly. Sinon Afodindreo agnatin'ny tokantragnondreo agny, afodindreo, batondreo barrage, iambesandreo tokantragnondreo. Izy koa reo vao nandeha hamono anareo. Agnatin'ny boite d'allumette ange tsika e. Raha mirehitry vanjana allumette agnatin'ny boite n'allumette ao jiaby miara mirehitry. Raha fa mamono havanareo, vonoinareo koa ny havany. Samy malagasy ange tsika e. Gendarme tsy natokana andeha hamono ny malagasy fa hiaro ny vahoaka malagasy. Fa raha fa hamono izy, managna droit koa ange nareo e. Mamaly ny zany. Ka ry mitsangana. Mitsangana ry havako aby, aza matahotro. Nareo zanatany Diego raha ty volagno zegny ao tsisy hoe karazagna ankagnavoka ao. Anao koa fa zanatany Diego anao mahatsiaro fa anao tompotany ao anao teraka ao, ao fiaignananao mitsangana anao. Volontairement mitsangana anao zalahy fa taranaka anao mi-subir raha jiaby io. Io tsisy ankagnavoka na Antimoro anao na Antandroy anao na Borizany anao na anao koa fa zanatany ao mitsangana. Fa tsy rariny raha voatsika am tanàna io ao. Zegny raha atao jiaby mbola manonga Antananarivo zay lavako aby e. Anareo tsisy fiainagna manjary zalahy ataondreo zalahy. Tsisy. Famonoagna raha ataondreo anareo zio io fa famonoagna. Fa tsy raha fatao zanak'olombelogno eky. Mitsangàna zalahy. Fa avy zay hagnampy anareo ry havako aby. Andeha hiady hiaraka aminareo. Vognona agnatriky tegnanakahy za am tanàna io ao. La vie ou la mort. Voilà. Hiady za. Ary za tsy karaha ataon'olo sasany aby hoe za koa fa hiady za mamono ny fahavaloko. Naka fambarako. Parce que haiko fahavaloko hamono za. Donc za avy hamono koa. Parce que efa hifamono baka agnatin'ny tokantragno volahin-dreo zegny. Koa fa hifamono zegny mampahifamono tsika. Voilà. Izy koa nareo tsisy alahelo magnano raha tsy manjary amy taranakanay, zay tsisy alahelo koa magnano raha tsy manjary amy taranakanareo. Za matahotry mamono olo innocent. Fa za tsy matahotry mamono olo mikasa mi-detruire la famille naka, mi-detruire tanindrazagna naka. Je tue avec plaisir. Je le tue avec plaisir. Vonieko boko aravoravoagna ny famonoako izy parce que haiko izy microbe-ny tanindrazagna anakahy. Haiko izy fahavalo hamono za. Ke atsika ry havako aby aza miambigny karaha nataondreo ranabavintsika nini donia igny amin'ny havantsika aby oe! Vita eky igny! Vita eky igny! Izy koa tsy aboakanareo zalahy igny, tratranareo am lalagna agny araikaraiky amreo, tapitapanareo meso, vonenareo, totanareo vato alohan'ny hidirana agnatin'ny tokantragno. Fa lera zao ry havako aby. Raha tsy vonenareo izy tapaha vy, tapaha tagnana, adosoa maso. Iny mérite reo zalahy reo, mérite raha aby zegny. Mba mahaiza kafiry koa izy koa anao fanaovan'olo raha tsy manjary. Adosoa maso ny volaniko. Idira agnatin'ny tokantragno. Tsy haiko Lydia, Jocelyne, tosika reo hitanao na député tsika aby io. Za agnambaranareo zegny. Za miaro Diego fa za tsy miaro député. Za miaro ny Diego. Za miaro zegny fédéraliste zegny. Zegny raha azoko ambara. Za député tsika atao ndraiky za miposy izy. Nankatia izy. Fa hatramizao tsisy raha reniko mikasiky ino raha ataony vraiment mikasiky tanjony andeha atao amin'io tanàna io fa mbola mipetraka karaha taloha tanàna io. Discrimination mbola mandeha am tanàna io. Za tsy maregny izy hiaro ny olo magnano raha tsara am tanàna io. Kary anao frère bora reglage anao marigny. Nankasitraka anao za, nagnano publicité anao za, hainao tsara beky fa nankatia anao za. Ary hitanao koa fa nangatoka demande koa za taminao d'etre conseiller am maha rahalahinao. Za tsy nitady vola e. Nangataka conseiller mba hamianao hevitry tananantsika io tsy nijerenao atsika roe avion raiky nijotso jusqu'à Antananarivo anao nagnambara za hoe fa carte conseiller mbola tsy miboaka anao mandeha magnamia borizany carte conseiller devant za za baka afaranao donc anao tsy mahavita mifamatra raha zegny Andriamatoa député. Koa anao olo marigny marigny tsy tokony nataonao taminakahy raha igny. Hainao fa za ty olo niady nagnano politiky depuis mbola fahazazako jusqu'à hitanao zao. Za misy expérience mandilitra anao mon frère. Za misy expérience mandilitra anao mon frère amin'io raharaha politique io. Na tsy nianatra firy za, mbola nipody nianatra za navy amin'ny tany nandehanako aty. Donc, za mihera mikasiky politique mandilitra anao mon frère. Haiko ndraiky anao tsy nagnitry nagnamia igny carte conseiller igny, borizany direct devant za teo. Haiko za aminao tsy, voilà, tsy nasianao fotony. Nefa ndraiky anao nitondra za comme frère. Misy mot aby nambaranao za tagnatin'ny bureau-nao teo, mbe kalimbe. Nefa ndraiky anareo mamono frère. Nareo mi-detruire ny marigny frère. Nareo mi-detruire ny pays-tsika io. Anareo mi-detruire io tanànan'i Diego io agnatin'izo hoe silamo namanao. Va hanjaly ary zanakandreo manjary foroche monsieur le député. Sa tianao zany tegna amereo conseil reo foroche aby io? Andeha nafikiavanareo. Za boka karaha zegny, olo mampijaly za fo boka tafiako za ty. Anao nampijaly za ya, za koa tam tanàna etoa za tsy raha mandeha mandeha mangalatra mamaky tragnon'olo mangala mangala vilanin'olo am tragno. Anao nampijaly za io idirako. Anao nangalarako, anao nivoneko za koa ty hamono olo. Ivoaho toe-tsainareo am tanàna Diego io. Fa zoko ampoaka, sao ataonareo ratsy fagnahy zay. Aza atao ratsy fagnahy avako hafa zay ty fa tsisy sécurité am tanananay zay raha azoko ambara donc volagnanakahy zegny ambarako mazava mpidiana lalagna nareo mpidiana nareo maire io ambilà izy magnano ny tokony mety ataony fa zo tsy olo nagnano raha ratsy fa nagnano raha tsara namparavoravo ny vahoakanany matokisa ndraiky fa zay ho avy ady na vy na ho vato tsy maintsy ho avy ady io Projet naka nettoyage ethnique. Na criminel fikahianareo za na nino fa nareo zao criminel mandilitra za ndeha hagnano izy zao io. Parce que ino? Zanakan'olo matin'ny mosary ao. Zanakan'olo mandeha mangalatra raha hely ary andeha gadraindro agny. Maty agnatin'ny prison agny. Boaka amin'ino toe-tsainareo io? Toe-tsainareo io. Parce que nareo mbola magneky an'io centralisation io. Ny tanjona Etat federaliste. Etat federaliste tsy raciste fa izy azavaigna aminareo isan'andra. Etat federaliste zegny ny vola nihasanao mipetraka aminao ampiasainao ampinaninao zanakanao. Centralisation, vola niasanao mandeha tanàn'olo agny anao koa mitady raha andeha hohaninao mangataka izy koa tsy nagnamianao tsy mihina anao dikan'izegny tsy anao mitantagna volanao o. Mba aza bado eky antsika am tanàna côtier io fa état fédéré zegny raha mahasoa antsika ao. Izy koa antsika tamin'ny état fédéré zegny maire antsika io tsy vitandreo nagnanaovanaovagna raha karaha io, tsy vitandreo koa namono Nini Donia igny, tsy vitandreo namono Kotity, tsy vitandreo namono Jean Robert empoisonné izy. Assassinat l'homme politique depuis Sibongui jusqu'à maintenant. Mifohaza ry havako aby, lera. Lera zio io. Aza magnano string eo nareo mifohaza. Nareo ndraiky koa miaraka mifohaza avy havako aby. Za ty miasa, mikarama tsara, ampy za koa karamanakahy. Fa mijaly za mahita raha mahazo tanananakahy, mijaly fonakahy. Mijaly za mahita raha jaly mahazo iry havako ô. Mijaly fonakahy mahita iry namako jiaby mijaly ô. Mijaly fonakahy mahita iry namako vadindreo mandeha mirôdy vangoen'olo agny. Parce que nino? Tsy sitraka ny fondreo. Mahita vadindreo andeha songoen'olo. Fa reo tsisy ny nagnanaovandreo ny vadindreo. Reo koa tsisy obligé reo mipetraka amin'ny jombilo zegny. Jombilo zegny koa raha tsy tsara e. Raha farany raha tsy amy donia hoe lehilahy ke viavy ny magnamezy hanigny. Ratsy zegny fa managna maro ny tsy managna solution amy tanàna io ao voatery magnangy fa misy fitaovagna baka. Fitaovagna fitiavagna igny andeha lafo. Tsy mampalahelo raha karaha zegny zala. Noho ny tsy fanagnana raha karaha zegny. Fa koa nanagna izy voavelogny vadiny. Koa nanagna izy tsy nagnano raha tsy mety zegny. Ary mifohaza tsika ry havako aby, mifohaza. Mitsangana amizay nareo. Aza ambela nareo namantsika nandeha nitsangana tary sambosamboriny karaha io. Aza ambela nareo maire antsika vonoina hoe menace de mort. Mamonoa koa. Ary ataovanareo la chasse manomboka zao io reo hamono menace olo am tanàna io ao. Madame Jocelyne zay aza ambela nareo miegny am tanàna io ao, diranareo tragno aligny matsagna. Ambilà izy vive la renfer am tanàna Diego io ao, Ntsay Christian zegny. Ao ry ray aman-dreniny. Babany tsy haiko koa mbola velogno diranareo, mamany, havany. Aza anagnanareo kidikidy havako aby fa mamono io zalahy io. Mamono tanin'Ankaragna io zalahy io, mampidriky l'esclavage am tanin'Ankaragna io reo ndraiky Jocelyne io. Jocelyne io tamin'ny andran'ny federaliste fa contre federaliste zegny izy tamin'ny andrany zegny, nagnanana izy tary nilefa. Izao izy mbola nipody. Donc namana amizay ny entiny baka ao zio Ntsay Christian io. Ary hitanao fa rô zegny mahazo lazagna borizany fo rô zegny. Tsy borizany jiaby magnano izy volaniko fa misy sasany traitre baka. Ireo mitana hoe ke rô race supérieure zegny baka. Est ce que Ndragnahary tam donia ty nandeha nagnamboatra race n'olo hoe araiky ty malandilandy malemilemy fagneva misimisy jery mandiditra araiky makoakoa ty. Io boka raha mahavery jery rô baka. Eo fa rô misimisy atidoha mandilitra an côtier. Tsara nareo misy atidoha fa nareo traitre. Ko namia n'olo fô avy anareo tombonareo meso fon'olo io. Zegny intelligence aminareo? Nareo koa intelligent Madagascar io nandroso. Fa telo président boka aminareo nitondra zo. Izy koa nareo intelligent vraiment nianatra misy gestion nandroso ny Madagasikara. Fa Madagascar nampidirinareo agnatin'ny adim-poko ndraiky alahelo fa tsy nampidirinareo tagnatiny hoe fiarahamonigny fifankatiavagna zegny ka aoka zay mangataka fitsanganagna ny zanatany Diego za fa vognony koa za hagnano namanareo ary vognony ho faty amy tanànantsika io Allahu Akbar mon frère Ndragnahary hagnampy atsika hiara-hiady atsika mon frère Merci beaucoup frère et sœur et l'histoire. Tantara izy amina marais. Insha Allah ta'ala. Salamu alaikum.